Ny Dr Christophe Roger no notendren'ny filohan'ny Repoblika io Praiminisitra. Politika mifototra amin'ny fahamarinana toerana fanjakana, ny tombotsoa-pirenena ary ny fampihavanana no apetraka eto amin'ny firenena. Hoy ny filoha teo ampanendrenan'ny Praiminisitra. Mankasitraka ny safidin'ny filoham-pirenena ny antoko malagasy miaramiainga izay manana solombavambahoaka 720 eo anivon'ny anteny maera-pirenena. Savorivory ny tena ansany io maraina io. Trano miisa 520 tafo no indray narodana. Trano miorina teo amin'ny tany-panjakana tamin'ny Velaratandraka amin'ny 20 ara. Efa ny fanandritana teny anivon'ny ministera ny fitsarana ny raharaha nandresy ny fanjakana. Aka ny hevitry ny mponina Antananarivo ny commune amin'ny fanoloana ny sariomby eo amin'ny saina amin'ny famantarana ny tanàna izay nankatao amin'ny filan-kevitry munisipaly ny 20 marsa lasa teo. Na izany azy, miandry ny hevitry ny mpahilalàna sy ny mpahitatara ary ireo mpandinika amin'ny fiarahamonina malagasy mialohan'ny hanovana izany. Rehefa nandalo teto amin'ny fampalalam-baovao teto avokoa ireo karazana zava-bita miavaka na nangonina olona be indrindra. Entina aminao anio kosa ny filarana lava indrindra maneran-tany. Olona ny tampitrisany no nandray anjara tamin'izany tany Filipina. Ny antsipriany izay vetrano. Il est un rituel de beauté pour les cheveux secs que rien ne doit déranger. Garnier crée le shampoing merveilleux ultra doux aux huiles nutritives d'argan et de camélia. Instant merveilleux, mousse généreuse, les cheveux secs se transforment en une merveilleuse matière, brillante, féminine. Nouveau shampoing merveilleux ultra doux. Garnier. Kibaya kelika ihany fampisehoana miataka amin'ny goatrib zoma 11 avril manomboka amin'ny fito sasany alahady 13 avril manomboka amin'ny telo ao amin'ny CCSK. Sponsor BKGcom, partenaire Gazety Tanindrazana, Active Après, radio officielle RDJ, partenaire média Cool TV, ASM Radio. Cyril miaraka amin'ny eteteta resaka politique, resaka fitiavana. Un événement One Vision. Akafaliana ray tompoko lasy tompoko vavy no hiara-bananao amin'izao takariva izao. Fotoana ifanomezantsika hanomezana anao ireo antsipiriam-baovao ny olona tahaka izao ko manasanao mpanajana anaraka ity fampalalam-baovao ity hatramin'ny farany. Pejin'ny politika avy hatrany no anomboantsika izany fampalalam-baovao izany. Fantatra ny anaran'ny Prime Ministre Andriamatoa Cool Christophe Laurent Roger no Prime Ministre no tendren'ny filohan'ny Repoblika. Avy ny amin'ny faritry Menabe izy, mpitsabo manam-pahaizana amin'ny resaka radiolojia, nianatra tao amin'ny Université Antananarivo sy tany ivelany. Candidat filoham-pirenena tsy neken'ny CES ary isan'ny nanolotra ny filoha Rajaonarimampianina ho candidat filoham-pirenena. Efa nanohana ny filohan'ny Repoblika nandritra ny fampelezan-kevitra ny tenany ary nambarany androany fa olona efa niara-niasa ary atokisany. Rovolana sy tapany taorian'ny fianianan'ny filohan'ny Repoblika no fantatra ny anaran'izay Prime Ministra izay. Samy manana ny fahaizany sy ny anitra ho azy ireo anarana rehetra natolotra azy hoy ny filoham-pirenena ary feno ny fipetraka ankehitriny anendrena izay anarana izay. Fa taorian'ny nanendreny Dr Cool Roger dia nitafa tamin'ny mpanao gazety avy hatrany ny filoham-pirenena Rajaonarimampianina. Dia raharahana izay fanadihadiana izay. Nitsondrin'ny filoha Rajaonarimampianina mafy mifanaraka amin'ny ambarany adininy fefatra amin'ny 50 lalam-panendrenana ny fanendrena. Vondrona politika manasolombavambaoaka misy 3 amby 9 nanotra ny anaran'ny Prime Ministre vaovao. Ary tsy maintsy ny famakiana lalam-panorena sy andinina dia ao anatin'ny fijerena ny fahamarana toerana ny fitondrana, tsy maintsy jerena ao anatin'ny foto-kevitry ny fihavanam-pirenena ary tsy maintsy jerena ao anatin'ny izay intérêt izay na ny tombotsoa iombonana eto amin'ny firenena. Ka izy an'izay azy fa rehefa zany no jerena dia tsy mandeha ao anatin'ny fanajana rany izy an'izay azy fa amin'ny ao amin'ny antenera-pirenena le hoe vondrona tompo zany zay fila maronisy le toko fotsiny ary fa maronisy misy 20 izy
mikasika kosa mety ho teriterina azy amin'ny filoha tamin'ny fanendrena praiminisitra na avy any ivelana avy eto toerana dia nilaza izy fa tsy nisy izany sady efa niandry ela be amin'ny vahoaka malagasy. Ny tiako tenenao dia hoe isika ndreka firenena zay souverain firenena ary masomandidy tsy olona no mibaiko atsika amin'ny hoe itsy na ero fanazana zany kio dia ilaintsika anjaratsika mananjalanja hoe zao teneny miatsa zao teneny aroa ivery fa samy olona mahay mananjalanja na tenako na andriamako praiminisitra iaraka rehefa mibahakevitra mahakasika anjanjavatra izany. Misy mamarava eo hoavo le filazana masona hafa hoe izabo nao zay afaka isalaminao amin'ny asa famarosona amin'izay ve ty praiminisitra vao notendren'ny maro anisy ity. Manomboka eo dia fantatra amin'izay ireo nitokona vondrona hitana ny toeran'ny mpanohitra rehefa tapitra ny fotoana ny fampandresendahatra. Olona tsy manana loko politika no notendren'ny filoham-pirenena ery Rajaonarimampianina ho praiminisitra. Araka izany anarana efa niverimberina ihany koa nefa ny any Dr Kolo Roger nilaza ny mpanolotsaina manokana veo aniovon'ny Mapara Élysée Ratsiraka androany tao aorian'izay fa tsy manisy olana momba izany saingy manomentsiny kosa ny aveo aniovon'ny fitsarana momba ny lalam-panorenana na ny HCC izany momba ilay andininy fa 450 ny lalam-panorenana. I sy teny randrena solony aiko kosa dia avy amin'ny PMP no nanipika fa manohana ny fanapahan-kevitra ny filoham-pirenena. Ho an'ny malagasy miaramiainga kosa indray dia tokony irosy hiaraka avokoa ny rehetra ankehitriny ho fampandrosoana ny Madagasikara ary tsy tokony hibantoerana intsony ny adila politika. Dia raha navetrany ny fanadidina. Zava-dehibe ny fanapahan-kevitra niraisin'ny filoham-pirenena hoy ny malagasy miaramiainga tokony hijanona hatreto ny adila politika. Miaraba ny filoham-pirenena satria natafitadingana anankiray amin'ny fametrahana ny rafitra rehetrarehetra eto amin'ny Repoblika fahefatra ary miaraba indrindra ihany koa ny praiminisitra izay voatendry teo. Ny Tino Maria araka ny voalazan'ny vondrona politika miarady malagasy miaramiainga hatramin'izay dia ny zava-dehibe dia ny ahafahana manendry praiminisitra izay mifanaraka amin'ny lalàna ka misy marimaritra iraisana afaka miara-miasa amin'ny filoham-pirenena. Araky ny voalazan'ny filoha tamin'ny kabariny teo dia olona atokisany ary afaka miara-miasa aminy dia izay ny zava-dehibe aminay satria izay no antoky ny fampandrosoana ny firenena. Ny firenena efa niezaka ny ala tao anatin'ny krizy dia amin'ny malagasy miara-miainga dia nialana tanteraka amin'izay krizy izay ny zava-dehibe ka tokony misy fandraisana andraikitra ny tsirairay avy mba tsy hiverenana intsony ao anatin'izay krizy izay. Ny tsy vitovikevitra dia tokony ho vaovao anatin'ny fanakalozana fa tsy ao anatin'ny atao fanondranony ao anatin'ny fandonana akoriny. Ka misy mananteny izay fa hitoy ny fiadia-kevitra ary toy foana ny fandiniana amana ny olana rehetrarehetra misy eto amin'ny firenena izay no nandray ny vahoaka malagasy amin'izao fotoana izao. Manaiky ny fanendren'ny praiminisitra Kolo Roger ihany koa i Élysée Ratsiraka avy amin'ny Mapara. Nanome tsy ny HCC kosa ity mpanao politika ity momba ny andininy fa 450 izay nambarany fa mampitarasoka ny fanendrena. Ka amin'izao fotoana izao Kolo Roger mivoaka avao amin'ny HVM izany hoe HVM sy ny Mapara dia niaraka ny asa ihany nampandany an'io dia amiko zany démocratique sy zavatra zay satria ny Kolo Roger dia olona mivoaka avy amin'ny même famille politika izay nampandany any ery Rajaonarimampianina. Ny ameko tsiny dia ireo olona tamin'ny fotoan'androny namolavola ny elaboré vazaha io
constitution io miola lany mpanorenana io omeko triny satria amin'ny article 54 dia miteny hoe ny manolotra ny premier ministre dia ny antoko na vondrona antoko maro anisa ao amin'ny antenimieram-pirenena majorité à l'Assemblée nationale tsy spécifié fanzaro atao zany hoe majorité simple. Momba izay indrindra namoaka fanazavana indray ny HCC androany izay nanipaka fa tsy manan-danja miendrika fanerena na lanja manokana araka ny lalàna na ihany koa soatoavina manokana ny fanazavana netiny HCC momba ny 2025 iny. Manoloana an'izany ho an'ny solombavam-bahoaka sy teny Randrina Soloniaiko avy amin'ny PMP ara-dalàna ary mifanandrify amin'ny filan'ny firenena ankehitriny ny fanendrena ny Cool Roger. Dia mifanaraka tsara amin'ny politikany filoha izy satria araka ny hitatsika taoriana lany filoham-pirenena zay dia hita fa candidat le firaisam-pirenena izy rehefa misy événement ataony mapary dia any izy misy événement ataony PMP any amin'ny PMP zay aloha zavatra anankiray faharoa koa dia le fanarahana le lalam-panorena satria araka ny ambaran'ny lalam-panorenana antoko na vondrona politika vondrona toko maromaro koa no nanolotra azy dia hitako zay tena zava-dehibe tsy nahagaga raha iny anarany iny no nitendreny filoham-pirenena ao prime ministre dia Cool Roger zay no mahakasika ny pejin'ny politika fa itodika lafim-baovao afatanteraka kosa indray sika trano fonenana miisa 5 teo amin'ny velaran-tany 1.20 no niorina teo amin'ny tany ministeran'ny tontolo iainana sy ny ala narodana androany teny Nantsana tsy nahazo lalana avy amin'ny ministera ireto toerana ireto fa avy hatrany dia samy nanorina teny ary samy namaritra izay fonenana izay tamin'ny taona 2024 nivoaka tamin'ny alarobia 2 aprily lasa teo kosa ny didim-pitsarana amin'ny tsy maintsy androtanana ireo trano ireo raikitra ny torabaso sy ny bomba lacrymogène teny atoerana ary andeha arahana avy hatrany ny fanadidina iarahana amin'ny nakandrianjanaka. Irakoraka sy fitsofana kirurika ndray teny andiam-bolana Namsana nanomboka tamin'ny 3 ora maraina raha vaovantany nahare ireo mponina fa tonga ilay fiara vaventy mpitromba androdana ny fonenan'izy ireo. Efatra amin'ny taona 10 nanomboka nonina teto ireto mponina ireto ary miaiky fa tsy manana ny taratasy ara-dalàna fa rehefa nahita ny tany malalaka dia samy nanolo-ponenana ary tsy manaiky intsony ity fanesorana ankehitriny. Nipaika tamin'ny 12 ora nirosona keo amin'ireo vahoaka ny vady tany mba amin'ny mpitandro filaminana ampandrefa tsy sangy intsony ity fa tsy maintsy ataony fandrodanana. Niezaka nitady marimaritra iraisana ihany ireo tompotrano saingy tsy namokatra izany. Mbola nanohitra ihany ireo mponina avy eo. Raha vaovantany roso ilay fiara vaventy dia nirohatra nipetraka teo alohan'ilay fiara ireo mponina sasatsasany ary dia voatery nirotsaka an-tsehatra ireo mpitandro ny filaminana nitazona ireo vahoaka. Saingy tsisy intsony nanomboka teo fa avy hatrany dia nitrongy ilay fiara narahana tanamaro ny vatan-dehilahy no karamena hibata sy amoaka ny entan'ireo mponina. Ranomaso orakoraka ny hita teny an-toerana. Zay zany dia nde hoe naila fa mivahoaka zany naka an'le tanàna rehetsarehetsa io dia samby nibanaka koa zay dia io zany mbanifariparitana ity. Zamponina aloha taonay ireo entanay ireo zao dia taonay enana rabe. Fampiarana lalàna no natao teto. Tsy manara-dalàna ary mibody tany mpanjakana sy manao fanorenana tsy ara-dalàna sy tsy nahazahoana alalana ireto tompon'ny trano ireto raha ny taratasy avy amin'ny fanjakana sy ny didim-pitsarana. Tena nivon'ny Conseil d'État no niandraikitra ny fitsarana izany ary fandravana tahaka izao ny toyiny. Manambara ny sekretera jeneraly ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny ala fa efa vita borina hatramin'izay ity tany ity ary manatompo ara-dalàna ka tsy tokony anaovana fanorenana tahaka izao. Dia tany mirefy mihoatra ny 1 hektara zay vita borina amin'ny anaran'ny ministeran'ny tontolo iainana sy ny ala ka matoa tany vita borina zany tany misy tompo zany disy titre tsara mihitsy dia ireo olon'ireo efa ela nanomboka nisy niditra ary nefa nanomboka ny teneniny hoe miditra ankeriny ary tsara dalàna ao anatin'ny tany mpanjakana ianareo.
Mbola hitory ireo izay mini mandika ny didi-pitsarana ny ministerany ala ao anatin'ny fampiparanandalàna izy ity hetsika ity ary tany ilain'ny fanjakana amin'ny fikarohana atao amin'ny sehatry ny ala ity tany nobodona nanomboka ny taona 2024 ity. Sy ireto trano ny orina teto Nanisana ireto ihany no azery araka ny fampitam-bovao azonay. Mbola misy kianja filalaovam-baolina iray eto Nanisana nobodon'ny olona niaraka tamin'ity toerana ity ary mbola andrasana ihany koa ny didi-pitsarana momba izany. Raha mahakasika ny fitandronan'ny filaminana kosa indray dia amin'ny alatsinainy fa 14 ny volana aprily ho avy izao no fe-potoana farany hamalin'ny fanjakana malagasy ny antso nataon'ny firaisambe afrikana ny amin'ny fangatahana polisy sy gendarme isa 70 ampandritany ao Centrafrika ao. Ny 70 amin'izy ireo dia avy amin'ny gendarmerie pirenena ary mazava ho avy ny 70 aminy kosa dia avy amin'ny polisy nasionaly. Raha hoan'ny avy eo anivon'ny polisy manokana dia manana ireo olona ilaina amin'izany izy ireo raha ny fanazavany hatreto. Mbola miandry ny fanapahan-kevitra ny fitondram-panjakana izy ireo amin'izay fandraisana fanapahan-kevitra izay. Maromaro ireo fepetra takina amin'izany ka izay no isan'ny mahasarotra ny fandraisana ny fanapahan-kevitra dia arahana ny fanampanazavana. Satria ilay somary manirakirana ihany ilay olona ho alefany dia ny fanjakana malagasy no miantoka azy. Miantoka ny fandefasana azy makany ohatra. Miala feto zany reo 70 reo dia atoana firemaka ny atoana fitaovana ho ampiasaina ihany koa mbola ny fanjakana malagasy ihany koa no miantoka azy. Izany hoe ny basy, ny kasika, izay fitaovana rehetra ilaina ohatra ny hoe gilet pare-balles, GPS, solomaso fitondra amin'ny andro alina izay mbola fahalalako azy aloha mbola tsy manana an'izany polisy firenena dia solomaso infrarouge ireny. Dia tsy maintsy manana an'izay tsirairay zany reo polisy 70 lahy reo no alefa makany. Dia avy eo koa mbola ataona koa ny sakafon-drareo mandritra ny 2 volana ipetrahany any voalohany. Famolijanony eo amin'izay pejiny sosialy izay hatrany dia nahazo fankatoavana. Teo amin'ny filan-kevitra munisipaly ny 15 martsa lasa teo ny sosikevitra naroson'ny PDS ny asina Andriamanjato moa zany makasika ny fanovana ny saina famantarana ny tanàna Antananarivo renivohitra. Araka izany na izany na tsy izany miandry ny hevitry ny mpahay lalàna sy ny mpahay tantara ary ireo mpandinika ny fiarahamonina malagasy ny tenany mialohan'ny anaovana izany fanovana izany. Anatanteraka sondage amin'ny mponina eto Antananarivo kosa izy ireo mialohan'ny andraisana ny fanapahan-kevitra ka eto Andretsilavo. Neken'ny filan-kevitra munisipaly fa esorina ny sary omby sy ny sary voninkazo eo amin'ny sain'ny komina Antananarivo renivohitra. Ny sarin'omby ny voninkazo lisy tsy misy afantarana ny Antananarivo ireo raha ny fanazavana azo. Ny Anjelina Nosy, ny Rova, ny Lapan'ny Fahaleovatena, Analakely ireo ny tonga ao an-tsaina raha vao miresaka hoe Antananarivo. Izany no nanosika ny PDS hanovan'ny sary famantarana raha ny fanazavana azo teo anivon'ny komina. Dia nisy zany fangatahana nataon'ny PDS ny asina Andriamanjato tamin'ny conseil municipal hoe azo eritreretina ve ny fanovanan'izy io. Dia nolanin'ny conseil municipal zany izay fangatahan'ny PDS zay dia zay aloha. Zany hoe hatreto tsy mbola natao aloha ny fandiniana hoe inona le hanovana azy fa nangatahana hoe raha azo vaina ve le izy dia mety ve zay dia neken'ny conseil municipal zay. Ny dingana manaraka zany amin'izao dia ny ampivory an'ireo mahay ny tantara Antananarivo ireo mahay ny kolotsaina antsika malagasy sy ny kolotsaina avy eto Antananarivo avy eto afovoantany andinika hoe inona no tokony ho atao hoe tokony asiana fanovana ve tokony ho tazomina ve inona no vaina ao anatin'ilay izy mba sady ho emblème antsika rehetrarehetra no tena anehoantsika isehoany ny maha-Antananarivo Antananarivo na eo amin'ny lafin'ny kolotsaina na eo amin'ny lafin'ny ara-panahy na eo amin'ny lafin'ny mponina sy ny tantara. Tsy ivona fa nandritra ny latenina nataon'ny PDS ny asina Andriamanjato ho an'ny fikambanan'ny mpiasa ny tanàna Antananarivo no nilazany ny fikasany hanova ity saina famantarana ny tanàna ity. Misy antony ara-pivavahana lehibe amin'izany raha ny fanazavany. Angataka Iesory tandrokomby amin'ny saina ny Antananarivo e. Jereo ange fa mampatahotra izy io zany nareo tsy matahotra any. Fa inona no ataony io ao? Aleonay artiste sary eo.
fa mavomavo io fotsiny tsy manino fa ny sary miteny amin'Andriamanitra ny sary miteny amin'Andriamanitra izany no mahatonga azy miteny hoe aza manao sary ny masina ianareo fa fanontotsampy zany. Miteraka resabe ny anivon'ny fiarahamonina ankehitriny ity fikasan'ny filohan'ny delegasiona manoka ny tanàna Antananarivo anova ilay sarin'omby amin'ny saina famantarana Antananarivo renivohitra ity. Maro amponina ny tsy mahalala ny antony fanapahan-kevitra momba ity fanovana ity. Masoa ary mitondra fampandrosoana ho an'ny tanàna ve ny fanovana izany? Ao ireo gaga ary manontany tenany amin'ny hoe ilaina tokoa ve ny fanovana izany? Zendana, ny ome, talanjona izany no endrika hitany amin'izy ireo raha noresana mahakasika ity raharaha ity. Mbola tsy fantatro raty fo izao aho nafantatra lisa. Zay mapetipety andry zareo voana hoana fa hoana voana hoana io efa fantatro le izy fa amiko hoe mety tsy dia midikinina loatra na ovaina na tsy ovaina sary eny iny nefa misy dikany koa ny nanaovana anazy tany aloha tany dia veriko hoe aty aoriana aty ve vao ovana indray le izy veriko ngamba tsy dia tena misy antony lehibe loatra hoe tokony hanovana izy. Fa tokony hiteny fotsiny hoe inona moa ny opinion ny ahafahany manova le izy hanovany an'le izy dia inona ny antony ametrahan'le sary le olona n'le sary teo aloha dia inona ny antony hanovana anazy izay angamba ny tsara ho fantatra. Ty lany ny omby ve dia inona ny atao any? Isan'ny fanovana hoentina eto amin'ny renivohitra izany. Tsy mahamaika ary tsy lahara-pahamehana ho an'ny kominina nefa izany raha ny fanazavana azo hatrany. Ny lahara-pahamehana dia ny fanatanterahana ireo vinasivy efa nambaran'ny PDS na Antananarivo ny asina Andriamanjato. Ho tanteraka ihany ve ny fikasan'ny PDS? Fandrosoana manao ahoana no isy aorian'ny ity fanovana sary famantarana ity. Tsy azo lavina moa izany fa hiteraka adevitra be ny fanovana ny saina famantarana ny tanàna Antananarivo renivohitra iny. Izay no makasika ny pejiny sosialy fa ndeha hitodiantsika kosa iny pejiny amin'ny eo amin'ny toe-karena fifanakalozana arabarotra amin'ny alalan'ny finday. Nanomboka ny roborobo ny taona 14 teto Madagasikara izay fifanakalozana izay ao ambadika izay everin'ny olona fa maro ny fahisian'ny fifaninanana goavana fantatra fa miara-misy lahy ny banky sy ny tambajotra ahafahana mandatanteraka izany hatreto. Manala fahasaranana ho an'ny malagasy maro ny fifanakalozana arabarotra amin'ny alalan'ny finday. Mety hitarika hatrany amin'ny fifampitoriana izany raha ohatra ka tsy misy ny fitandrimana kely fotsiny. Ny Andro Andrina Soa no mitatitra ny vaovao. Fandefasana vola, fandraisana vola, fanaovana petrabola, ireo rehetra ireo no efa afaka atao amin'ny alalan'ny finday ankehitriny. Trano efa manarivo eto Antananarivo no afaka natanterahana izany. Ho an'ny Raintsy dianay teto Mahamasina, mpanjifa 20 hatramin'ny 200 isan'andro eo no tonga eto aminy manatanteraka fifanakalozana arabola. Manodidina ny 30 tapitrisa ariary eo ny vola mihodina eto ka ny 50 isanjato dia fandefasana vola amin'ny alalan'ny laharan-taribia amin'ireo tambazotra 3 isy eto Madagasikara. Tolotra ahafahana mifanakalo aingana kanefa mila fitandremana goavana. Olana mateti-pitranga ny fahadisoany ny laharan'ny finday. Matetika aloha zany tena olona tena tratran'le izy le olona ao anatina problème be dia somary tsy dia ao tsara izy fa ohatrany hoe efa miparitaka be izy amin'ilay problème dia lasa diso numéro tonoana. Zany izay koa ny asan'le izy hoe ho an'olona maika zany nanaovana n'itony zavatra itony mba tsy ilona ela be satria ohatry ny olona mifandefa message le izy tonga eo no eo. Voafetra ny vola afaka alaina sy atao petrabola eny anivon'ireo kioska mivoaka kely ny renivohitra toy ny eto Anosipatrana 5 hatramin'ny 10 isan'andro eo no mpanjifa tonga eto. Maro be ireo kioska manodidina ka tsy dia miteraka olona loatra izay fetra farany izay. Le sécurité koa ambena dia tsy maintsy hoe voafetra le izy hatramin'ny 400,000 ariary alefanay makany amin'ny botika izy raha ohatra ka tsy maraka na asainay makany amin'ny namanay ohatra izao koa. Fiaraha-miasa eo amin'ny banky sy ny tambazotra no ahafahana manantanteraka ireny fifanakalozana ireny. Ny finday amin'ny alalan'ireo tambazotra no ahafahana mibaiko farak'izay aingana izay fifanakalozana ka sain'ny mpanjifa atao. Petrabolan'ireo tambazotra any amin'ny banky kosa no ahafahana mitahiry ny volan'ny mpanjifa. Maro zany zao ny mpanjifa izay mitady vahaolana mba ahafahan'zareo manatanteraka ny
fandraisan'ny vola na fangalan'ny vola na fandefasan'ny vola tsy mila manantona guichet ohatra na mila makany banque fa amin'ny alalan'ny téléphone. Fiarahanay mientana amin'ny mpanjifa zany hoe manaraka ny zay fandrosoana zay no mahatonga ny banque sy ny opérateur mobile mamea le tolotra mobile banking na mobile money. Tsy afa-misaraka arak'izany ny banky sy ny tambazotra hatreto ahafahana manome ny tolotra fifanakalozam-bola amin'ny alalan'ny finday. Ampitomboana hatrany ny mpanjifa eo aminy tsy maintsy mampitombo ny tolotra ananany ny tsirairay. Mbola tsy maintsy ireo mpanjifa amin'ny tambazotra hatreto no afaka mampiasa ny fifanakalozam-bola amin'ny alalan'ny finday. Efa miezaka kosa ny banky mamadika izany ka ireo mpanjifa ao amin'ny indray no afaka hisafidy izay tambazotra tiany kirakirana ny volany ao amin'ny banky. Eo amin'ny tontolo ny fitaterana anabakabaka kosa indray dia nandamoka ny dian'ny délégation izay notarian'ny ACM tany Bruxelles mikasika ny fivoahan'ny Madagasikara amin'ny listra B. Ny vondrona Européenne moa no antondihany tany. Mbola tavajanona ao anatin'io listra io ihany ny fiaramanidina malagasy ankoatra ny karazana Boeing B737-300, ny fiaramanidina roa karazany ATR 72-500, fiaramanidina iray ATR 42-320 ary ny fiaramanidina DHC 6-300 miisa telo. Araka izany tsy mbola mahazo misidina ny lantry ny Europa trany ireo Airbus A340-300 roa ny Air Madagascar. Ny teo anivon'ny aviation civile de Madagascar omaly dia niantso ny mpanao gazety ary nilaza fa mbola nisabotsy zao ity listra ity vao ivoaka. Omaly any anefa dia efa nivoaka teo amin'ireo gazety ny ofisialy ny vondrona Européenne izay fanambarana izay. Izay no makasika ny fitaterana anabakabaka dia kosa itodiantsika ny pejin'ny fahasalamana. Ny roa ampahatelon'ny malagasy no izany hoe manodidina ny 13.5 tapitrisa no fantatra fa tsy mahazo fitsaboana ilainy noho ny alaviran'ny toeran'ny ireo toeram-pitsaboana izay. Ny 2.5 ny dokotera ihany kosa no mivangongo eto amin'ny faritra Analamanga. Olana tsy ahafahan'ireo manao ny asany ara-dalàna ny fitsinjovana ny fiainam-pianakaviana. Ny andro Randritra Sono mitatitra ny vaovao. Dokotera iray ho an'ny Ponarivo io no fenitra tokony arahina amin'ny fitsinjarana ireo dokotera manerana ny nosy. Raha ny zava-misy ankehitriny anefa dokotera manodidina ny 140 amin'ireo mahery ny 5 manerana ny nosy no manana toeram-pitsaboana na miasa amin'ny toeram-pitsaboana tsy miankina na ny fanjakana ho an'ireo mponina manodidina ny 5 alina sy enety sy 0 tapitrisa eto amin'ny faritra Analamanga. Izany hoe dokotera iray ho an'ny mponina 50 sy 200. Ny fisian'ny foto-drafitrasa mifanaraka amin'ny filan'ny fianakaviany no fantatra fa antony toeran'ireo dokotera eto Analamanga indrindra fa eto Andrenivohitra. Eto Andrenivohitra daholo ny zavatra rehetra ilaina. Na eo amin'ny lafin'ny fiainam-pianakaviana zany raha eo amin'ny lafin'ny fianarana. Namanay dia ohatr'izany satria tonga amin'ilay secondaire ny zanany. Dia l'école zany mba hita hoe eto Andrenivohitra mba misy zavatra be da be dia miakatra izy dia manorina toerana eto Andrenivohitra indray. Ny fiantohana ny fanajana ny soatoavina amin'ny mahadokotera sy ny lalana rehetra mikasika ny asan'ny dokotera no antom-pisiany ny holavitry ny dokotera eto Madagasikara. Fitsipifehezana no andraiketany amin'ny alalan'ireo filan-kevitra iray isam-paritra. Mateti-pitrangy indrindra ho an'ireo dokotera mpanjakana ny tsy fanatanterahana ny asany araka ny tokony ho izy rehefa tsy voarainy ny karamany na izay tombontsoa mifanaraka amin'izany. Misy ny sendekan'ny dokotera misana izany fitakiana izany izay tsy ombona ny holavitra hevitra amin'ny fampitsanona ny fitsaboana ireo marary. Resaka hoe fitokonana ny holavitra dia mazava ny fomba fijeriny tsy tokony isy toeram-pitsaboana mikatona na mitokona na inona ny antony. Izay nenay no mahapetraka amin'ny dokotera rehetrarehetra izay fanarahany rehetra eo fa tsy maintsy mandeha ny asa-pitsaboana isaky ny tompom-pitsaboana rehetra. Tsy manao ny asan'ny fitsarana izay miandraikitra ny sazy na heloka bevava nataon'ny dokotera ny holavitra. Efa miezaka kosa izy ireo amin'izao fotoana ny anaparitaka ireo dokotera manerana ny faritra rehetra ampanajariana hatrany ny fahasalaman'ny mponina. Amin'izao fotoana izao zay dia mitady ny hevitra rehetra mihitsy mba hanaparitaka zany mba ezaka andresy lahatra ny dokotera hamonjy ny faritra rehetra eny Madagasikara. Izany moa dia amin'ny alalan'ireo fiaraha-miasa ohatra misy
ONG raha otonoky dia santé sud ohatra efa miezaka mandefa dokotera any amin'ireny faritra tena tsy misy toeram-pitsabony ireny mihitsy. Misy fiaraha-miasa be dia be ohatr'izany zany azontsika atao anomezana asan'ny dokotera ivelana Antananarivo. Nankalazaina androany ny fahempolo taona ny olavitry ny dokotera eto Madagasikara, nentina nanaovana jeritodika mahakasika izay mbola tokony harenina. Anisan'ny olana ny fahampietsahan'ny fitoriany mahakasika ny asan'ny dokotera. Nambaran'ny filohan'ny olavitra nefa fampitsabo ny dokotera fa tsy tompon'ny aina. Misy kosa nefa ny sazy isan'ambaratonga ny toy ny fanalana amin'ny asany amin'ny fotoana voafaritra na mandrakizay. Olana sedrana ihany koa ny fisian'ny olona misantoka ny asan'ny dokotera. Tanjona amin'ity taonty araka izany ny ampiditra ireo dokotera manam-pahaizana mahakasika izany ao anatin'ny olavitra. Vaovao avy amin'ny polisy-pirenena no anovisantsika ny fampahalalam-baovao. Tratra ireo jiolahy nanafika kamion sy nangalatra ravindamba dia amin'ny rouleau milanjatra any amin'ny 12 taona be izao teny amin'ny bypass ny 3 aprily farany teo. Olona roa milaza hompanira lamba sy efada mpiambina ny toerana. Ny otobiny ireto lamba ireto no nosamborin'ny mpitandron'ny filaminana ny alahady lasa teo teny tsy Tanjombato. Rahantsika vetrany izay fanampanazavana izay. Endrika alatra tsy dia farefiry. Ny aliny 3 aprily farany teo no tafihan'ireto jiolahy maromaro ireto ny kamion iray nitondra ravindamba teny amin'ny ampahan-dalana ao anatin'ny komuna Ambohimalaza. Nanao akanjo mpitandro filaminana izy ireo tamin'ny fotoana io. Savainy dia hoe rehefa ara-dalàna daholo le momba n'le fiara sy ny taratasy dia nasiany nidina ny fiara. Dia ilay mpamily sy ny mpanampy mpamily ary olona anankiray nasiany tompony entana nanaraka an'ilay entana. Rehefa tafidina nefa ireo olona ireo dia mipetahan'ny menoty dia avy eo nisy fiara anankiray tonga. Nisy fiara tonga zany dia nasiany nampidiriny tanatin'io izy telo lahy dia nitapena ny mivavany. Dia lasany zareo ny entana. Natolotra fampanoavana androany ireo olona enina voaroiroy tamin'ity raharaha ity ary niditra ponja vonjamaika eny an-tanimora izy ireo miandry ny fitoam-pitsarana azy. Tsy nisy ny ainana fohy saingy fanafiana efa tena nomanina tamin'ny antsipiriany ity mitranga ity. Na eny renseignement polisy hoe misy olona mivarotra lamba any tady mpividy lamba. Dia natao ny famandrihana ny olona io dia tany Tanjombato ny fotoana meny zany ny fandrihana izy. Dia rehefa trano dia ilay lamba hita fa ilay lamba teny Ambohimalaza. Milaza izy ireo lahy tratra ireo fa hoe mpanera fotsiny izy. Dia rehefa nentina tany amin'ilay toerana dia tao ny lamba 12 taona. Dia ny mpiambina n'ilay orinasa koa zany nentina satria hoe tsy maintsy mifanaraka tamin'ilay tomponentana zany izy. Araka izany, velam-pandrika natao tao aorian'ny loharam-baovao avy amin'ny olon-tsotra no nahafahana nanao ity fisamborana ity. Saika midin'izy ireo amin'ny kilao ireto ravindamba ireto, 3,000 ariary no saika ivarotany iray kilao. 4 tapitrisa ariary kosa no ny fanarahana fa omena an'ireo mpiambina ny magazay tokony ho intaterana an'ireto entana ireto. Ireto farany izay voapaingotra noho ny firaisana tsikombakomba sy ny fiarana amin'ny olon-dratsy. Eo amin'ny lafin'ny fampianarana sy fanabeazana kosa indray dia tsy nisy fikambanana. Mampianatra hamaky teny sy manoratra nahazo famatsim-bola tamin'ny fanjakana tamin'ny taona lasa iny. Antony, natonga ny fikatona ny 700 izy ireo izany. Itsakilan'izay nefa ray 100 vola ho an'ny ministeran'ny fanabeazana ihany no natokana ho an'izay fampianarana mamaky teny sy manoratra izay. Ny resa-bola araka izany no olana tsy ahafahana mampandroso io sehatra iray io. Amin'ny fanadidina. Azo sokajiana telo ny fikambanana mpampianatra mamaky teny sy manoratra. Ao ireo misahana ny ankizy 12 taona hatramin'ny 17 taona izay karakarain'ny PACA na ny plateforme des associations chargées d'Asama et de poste Asama. 950 no isan'ireo fikambanana ireo. Ao koa ireo mikarakara ny olon-dehibe 15 taona no mihoatra. Ankoatra ireo dia manomboka miditra eo amin'ny sehatry ny fanabeazana ny ankizy tsy tafiditra an-tsekoly latsaky ny 12 taona ny ministera ankehitriny. Ho an'ny PACA manokana dia ny 94 no isan'ny ankizy voarain'izy ireo an-tanana raha toka miisa 424 izany tamin'ny taona 2024 ary 477 izany tamin'ny taona 2024. Etsekilan'izay, mahatratra 137,404 alina ny isan'ny ankizy tokony nampidirina an-tsekoly tamin'ny taona 2024, ny 409 no tratra.
3 ny tanjona tamin'ny 2 ka 7 ihany no tratra. 7 ny tanjona tamin'ny taona 2 ka ny 7 ihany no tratra. Izany hoe manodidina ny 4.7 mitafiditra hianatra amaky teny sy manoratra zakan'ny fanjakana. Tsy ireo rehetra tafiditra ny anatra nefa no tafita, fa misy ireo mitsokan-daharana. Antony lehibe ny tsy fahafahan'ny fikambanana manome fahafahampon'ny mpianany noho ny tsy fisim-bola. Raha tokony hitatra izany dia voatery mijanona na miena mihitsy satria iny ny fanampiana ihany koa hoentiny ho an'ireo ankizy ireo, ho an'ireo olon-dehibe ireo ihany koa, dia lasa tsy misy ilay izany dia miena nanaraka an'iny koa ny asany zareo. Ho an'Ambohitrimanjaka manokana, raha ny antotanisa avy amin'ny komina any an-toerana dia mahatratra 720 ireo ankizy tsy mianatra. Ny katso tanteraka ny famatsim-bola avy ny fanjakana tamin'ny taondasa. Ny ady irery araka izany ny fikambanana misahana ireny olona te hianatra, anoratra sy amaky teny ireny. Tamin'ny septambra zao zay ny andry nanam-panatenana hoe nisy hatramin'izao tsika miresaka zao dia mbola tsy navoaray. Ho an'ny fikambanana Asamambohitrimanjaka manokana dia mahatratra 7,500 alina sy 7 tapitrisa ariary ny filana amin'ny fitaovana ianarana. 7,7 alina sy 3,5 tapitrisa ariary ny filana amin'ny sakafon'ny mpianatra. 9,7 alina sy 7 ariary ny filana amin'ny fampianarana ary 5,2 sy 7 ariary ny ilaina amin'ny fitantanana. Sahirana nefa ireo tompon'andraikitra noho ny fahabangana betsaka tamin'ny vola. Anisan'izany ity mpampianatra iray ity. Misy fahasahiranana ny fahatongavan'ilay famatsim-bola anay, misy retara zany. Dia tena lasa sahirana be ao ilay fandaovana ilay karamanay mpampianatra. Miezaka zany ny filomanay mba manome zay tratrany isam-bolana. Ny anay mpampianatra zany na tsy complet zany izy nanomboka tamin'ny septambra ka hatramin'izao dia miezaka mba manome zay tratrany ny filomanay. Taoriny ny fampanantenan'ny filoha mahakasika ny fampidirana an-tsekoly dia ny antombo ireo ny manatona ny deba, manontany sy manao fangatahana hiditra amin'izany sehatra ny fanabeazana sy ny fampianarana mamaky teny sy manoratra izany. Raha toka 2 sy 3 ihany isan'andro teo aloha izany dia mahatratra 10 hatramin'ny 12 izany ankehitriny. Midika izany fa lavitrezaka ary ilana ezaka manokana ara-bola, ara-politika ity ady amin'ny fahaizana mamaky teny sy manoratra ity, indrindra taorin'izay 450 taona ny krisy politika izay. Izany tsy manana dia mba mangata. Asa ilay vola azy teo? 5,000. Asa hoe? Dia alefaisa ilay vola rehefa azy? Ifitana sary. Aloha mama aloha tsy maka sary. Fa maneno? Sarika be ilay zavatra famafao zany dia aloha izay zany mba zavatra fantatra hoe aloha izay tsy alaina sary. Premiera marsha very dia mbola tsy nitadiavin'ny zareo hatramin'izao. Betsaka tamin'ny ray kely za ary tamin'ny fahavalo taonako dia saikana olany ady nitoriana mana izy. Rapitsy moa no anarahantsika ny fanadihadiana iny izay no karakaraina manokany fampahalalam-baovao eto amin'ny Cool TV sy ny Cool FM ho anao izay manaraka izany amin'ny 7 ora latsaka fefany alina. Lafa ny fanatanjahantena kosa no anohizantsika izao fampahalalam-baovao izao, fantatra fa anomboka rapitso ny fifaninanana Open ho an'ny taranja handball izay totosaina etsy amin'ny lapan'ny fanatanjahantena Mahamasina ho fanombohana sy izarana eo amin'ny fifaninanana amin'ny tompon-dakan'i Madagasikara ary aorian'izay dia hiatrika ny fifaninanam-pirenena izay atao atsy amin'ny Nosy Maurice ny ekipam-pirenena malagasy. Marjona no mitatitra izay vaovao izay. Ny tafa tamin'ny mpanao gazety tetsy lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena ireo fianakaviam-be eny anivon'ny federasiona malagasy ny tontolon'ny handball narahany filohan'ny federasiona izany. Nanazava ny anton'asa sy ny fandaminan'asa ary ny tetikasa amin'ny taona 2024 ity izy ireo. Indrindra moa fa ny fandraisantsika anjara betsaka eo amin'ny sehatra iraisam-pirenena. Isokatra rapitso ihany koa ny fifaninanana Open national izay atao tsy lapan'ny kolontsaina sy ny fanatanjahantena. Rapitso ariva zany manomboka dia mifarana amin'ny ny famaranana zany amin'ny 20 avril zao. Raha fijerinay amin'isa tonga hatramin'izao aloha dia sura fa polo unika daholo mihitsy zany mba hanabe ny mba afahandreo ekipa rehetrarehetra manana
manana matitra be da be mandraha alohan'ny hodiny dia atao pôly unika daholo zany na ny kade na ny kadety na ny junior lahy na ny junior vavy zay no ataon'ny fédération zany mba afahandrareo manana matitra be da be amin'ity open ity. Ny chef trophy raha ny tokony izy tokony tany mois de septembre tany fa tsy fantatra fa humorisme mampiatrano amin'ity fotoana ity dia nandefa fangatahana tany amin'ny CAB sy ny chef hoe aleo atao amin'ny farany amin'ny début mois de juin eo dia faraparan'ny volana mai début juin les compétitions dia neken'ny CAB sy ny chef moa le izy dia zay natonga anazy avancé be eo soa ihany fa anisan'ity open jeune ity tsika satria eo zao tsika no io open jeune io zany dia fomba azahoantsika mifantinareo joueur atsika ho alifatsika any junior lasy vavy. Ary ifantatra ihany koa fa amin'io volana septambra io no anaovana ny fedina ny amboaran'ny Madagasikara anisan'ny anana sehatra lehibe eto amin'ny faritry ny ranomasimbe indiana sy ny faritra afrikany koa isika eo amin'izay sokajy taona izay satria dia manana ny alavana ilaina eo amin'izay tontolo izay ankehitriny ny handball malagasy. Dia iny fanadidiny iny koa no dia itodiantsika sahady amin'ireo maresaka any ivelany araka ny fampitavaovao avy amin'ny onjam-peo Vatican mangataka famelakeloka ho an'ireo pretra pédophile ny Papa François ny maraina teo amin'ny maharay mandreny mpiangonana azy no anaovana izao fihetsika izao araka ny nambarany iantsoroan'ny fahadisoana ireto pretra manao fihetsika mamoa fady ireto manoloana ireo zaza tsy ampy taona. Raha tsy ivana ny taona 14 ny Papa Benoît faha-12 no nanao tahaka izao ary nanambara ny finoana sy nangataka ny tsy sehoany izany tranga izany intsony. Fa mbola hijanona eo amin'izay pejy any ivelany izay hatrany isika rehefa nandalo teto amin'ny fampahalalam-baovao teto amin'ny École TV hatrany ireo karazana zava-bita miavaka nanangonana olona be indrindra dia ao anatin'ity fanadihadiana ity kosa indray ny filaharana lava indrindra tafiditra tao anatin'ny Guinness taona 2012 sy 2000 arahantsika izay fanadihadiana izay. Mifanitsakitro tsy nisy fampisehoana nataona artista malaza teto tsy fidinana andalambe itakina fanovana politika ihany koa fa kosa fanambina petraka anaovana ny zava-bita miavaka maneran-tany ahavitana ny filarina lava indrindra tsy mbola nisy navita hatramin'izay vahoaka filipiana miisa 7,5 sy 7 sy 1 hetsy no andray anjara tamin'ity filaram-be ity mazava ho azy tapaka tanteraka ny fifamoivoizana ny andro nanaovana ity fifanana Guinness de record ity. Tsy nisy fiara na dia iray aza hita teny amin'ny arabeany mani renivohitry Filipina. Rakotr'olona avokoa izay jereny maso anjatony ihany koa ireo mpitandro filaminana ny andraikitra ny fandaminana tamin'io andro ny 15 febroary ny karakarany ny fiangonana iray tany an-toerana ity hetsika ity. Tsy hoe akory rendrarendra fotsiny ihany afitafidirana ao anatin'ny bokin'ny Guinness 720 ity filaharam-be ity. Tanjona tamin'izany ny anangonam-bola ahafahana manampy ireo traboana vokatry ny fandalovan'ilay typhon Yolanda tao Filipina ny 9 novambra lasa teo. Ity loza voajanahary mafy indrindra namotika ity firenena ity ary isan'ny mafy indrindra ihany koa maneran-tany. Mahery ny 9,000 ny olona namony ainy tamin'ity fandalovan'ny typhon ity. Firaisankina no ery araka izao hitantsika izao tomefolona ny arabe. Marika izay firaisampo sy firaisan-tsaina izay akanjo fotsy avokoa nanaovan'ireo olona anetsiny nandray anjara. Ny taona 2000 ry zareo tao Singapour no nahavita ny filaharam-be lava indrindra. Olona 500 sy 7,7 no nandray anjara tamin'izany. Porofo teto fa tsy voatery andro ny fanampiana avy any ivelany vao afaka ifanometanana ny mpiarabelona. Ny fanatotosana ny hetsika toy izao dia sady fifaliana ho an'ny tena no fanomezan-tanana ho an'ny hafa. Isika malagasy raha teo malaza amin'ny resaka fihavanana sy ny fanomezan-tanana. Dia iny filaharana iny koa no entintsika manakatona sy mamarana izao fampahalalam-baovao izao ankasitrany ianao tompoko lasy tompoko vavy nanaraka izany hatramin'ny farany. Veloma tompoko.